Salama Madame Jeanne Narine, mba tonga moa izay hanontany anao zany a, sy hahafantatra hoe nanahoana ny évolution nandritra an'izay fotoana maromaro izay a, dia inona zany ny tombontsoa tena nentinay a tamin'ilay nahazoanao a an'ilay fanampiana avy taty amin'ny tamin'ny ONG? Ie, misaotra indrindra tompoko. Voalohany aloha, faly be za mandre anareo. Dia mikasika ny satria taloha zegny zaho tsy dia nanana fitaovana. Dia rehefa naheno an'ilay fanampiana izany za dia nisoratra anarana tany, dia anisan'ireo voaray, dia nanao contrat, dia nahazo fanampiana. Dia tena nivoatra be ilay izy satria afaka nampitombo an'ilay asako zegny zaho. Zegny no tena zava-dehibe tamiko. Dia ny fahitanao anazy zany nitondra vokatsoa taminao zany le fahazoana fanampiana avy tamin'ny ONG? Tena nitondra vokatsoa ka. Ie. Eny ary, dia inona zany zao no mbola tanjona anao taorian'izay fanampiana avy tamin'ny ONG izay, dia inona zany zao no tanjona anao amin'ny fandrarana izay atao amin'izay aorian'izao fanampiana tamin'ny ONG? Ny tanjoko aloha dia mbola hitohy betsaka ilay izy ary mbola hitombo be zany ilay asako fa tsy hijanona ohatr'izao fotsiny zegny zaho. Mankasitraka indrindra.